Laha marina amin'ny fianarana sy sipasipan'lahy mba asivo fandanjalanjana marina moa zany écolage lahy zany. Raha hetsika, raha hetsy foana moa ny écolage. Tena nga za marina mba hividiano kiraro. Amin'andro kapanay lesy naharitra anay T1 jusqu'à terminal. Hein? Mbola tsy hoe lesy e, sady za mila manolo phone vaovao, manararaotra an'ilay promotion Black November ao amin'ny Yas. Eh! Eh! Kely e! Izy manolo manjadiana. Ataonao inona numéro? Tsitsona sy Facebook fara faritry. Lainga Farafaharatiny zany WhatsApp. Lainga zany hiaraka ihany ve dia lehilahy lehibe ohatr'izao fa tsy mba bandy jeune jeune ohatr'izao sady forme. Fa inona koa ny anao? Sady io tsy mety atao papa sauce io, tsy manam-bola io, tsy mendria miaraka aminà a. Après vinao ve nju? Na tu nju? Zao fa vitanako zay tu nju nju. Ah, lainga zany. Aty aloha, aty aloha. Oay, lainga zany, lainga zany. Efa manambady io, efa manambady io kamo, efa manambady io. Eh, vola omena anazy eto anazy, omeko anazy vao teo iny. Sady zanako ange io e. Za mamelona an'io. Hay moa. Hay zany natao. Ndao hody. Ndao hody. Io ah. Ohatra ty ty. Za mamoha ny écolage lahy. Sady ana vidin'ny phone ko amin'ny Yas koa.